Efa manomboka miverina tsikelikely amin'ny fiainana normal amin'izay tsika. Dikan'izany hoe betsaka ny couple hiverina hifankahita. Maromaro ny couple ankoatran'izay efa manambady no tsy mifankahita amam-bolana maro noho ity confinement ity. Amin'izao miverina afaka mifankahita kely izao zao misy mieritreritra hoe ah ho émouvant be zao le retrouvailles. Tsia tompoko! Eny e, tokony hoe émouvant feno fihetsem-po le izy fa misy olana kely, misy indro kely ho an'le olona ohatranà tsy de expressif amin'ny maso rehefa miresaka amin'ny fiainana andavanandro. Tu m'as manqué babe. Fa tu m'as manqué ahoana e? Ianao ary tsy faly mihitsy nahita anah tonga teo. Fa tsy faly ahoana e? Za vao nahita anao tonga de nitsiky be ka! Zao ve de tsy hitanao hoe faly e? Tena manakona émotion be ty masque ty ka tsy maintsy nitady vahaolana. Amin'ny vidéo ako ihany io masque io vao mba mihetsiketsika be amizay nareo faly be fa amin'ny fiainana tena izy io tsy de mihetsika. Fa saingy indrisy koa nefa fa na ny vahaolana hitako ary mifidifidy andro be vao afaka ampiasaina. Tena loza nefa dadatoanay koa voan'ny coronavirus, tsy hitako intsony izay atao. Izy koa tsy nitandrina an'ilay geste barrière mihitsy. Inona koa mahafaly anao amin'izany? Fa za nga faly e! Fa n'inon'inona kosa esthétique ny masque anaovanao rehefa manao masque enao defa zay ny zava-dehibe tompoko. Arrêtez de faire les cons hein, celui qui sort encore de chez lui sans masque et qui fait le finement con pour que le confinement continue, je vais fourrer un concombre dans sa campagne hein, qu'on soit clair, compris? Fa za tena nandinika fa le couple vao niaraka teo alohaloha kely an'ilay confinement reny zany na nampisarahan'ilay confinement na vao maika nihamafy le fitiavana noho n'le adrénaline hoe ah c'est peut-être la fin du monde tu es mon dernier copain de lasa relation sérieuse tampoka nefa misy bandy tsy te hiditra amin'izany relation sérieuse zany na fin du monde na tsy fin du monde de eo amin'izay lasa manontany anah hoe aroa ahoana nahafantarana hoe lasa relation sérieuse ty zavatra ty le izy le manomboka mi-demande hoe hananjanaka firy tsika ve pas du tout aky chérie a. Le izy le mahasahy mangetotra voalohany eo amason'laisany. Astuce ho an'izay bandy tsy vonona hanao anatina relation sérieuse rehefa tratran'izay dia efa mail. Zay le izy chérie a! Chérie koa zany nangetotra kely a! Zay ara le nikozignaro on en parle le like. De sanatria ve ho lasa relation sérieuse ty de ho raikitra amin'ity nefa za mbola te hanala azy. Tena aleo rangahy izy atsoko de tonga de hitsiko sady tsoriko ny marina. Allô? Tena misy zavatra tsy maintsy teneniko aminao. Za anie tsy te hiditra am relation sérieuse ary mama a! Fa iny ty nataony se fa nga efa maika mafy ka tsy natana Ny fiainana efa sarotra be jereo anie mijaly na de confiné tsy menatre Mbô marina raha vonona amzany aleo milamina de tiako ary ny fotoana mamy Lasa mijery lavitra le sipa kely nef za tsy manambola Sady amle makofona ny tratrako mampitsoaka ny bandy tanora Tsy mba nety lamindamina za nefa ito vao tapa-bolana anie ny fiarantsika Ekeko fa enao tiako aky chérie fa indrisy enao meka andefa rivotra Mba nahagaga anah indray Eto tsao omaly Za mbô saiky hiresadresaka enao hitako faly Fofonao efa mahery ny poumon-ko tadoa sempotra no anaovako azafady Non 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 Tsy izao le tovovavy nahafantarako anao Menatra amin'ireo akamako raha hanantona anao anie Avelao aminy izany. Bref, blague daholo zany sao dia misy maka lagy. Fa maninona lehilahy ny afaka mangetra fa manomboka fiarahana dia ny vehivavy tsy afaka mangetra hein? Afaka mangetotra soamatsara nareo tompoko ô! Za manohana ny égalité du fangetorana anie e! Afaka mangetotra. Zay e! Zany eo ihany fa episode farany Cosvid 19 ty ka tsy hainay telo miaraka amin'i Lionel sy Steph ny tsy hisaotra anareo izay nanaraka sy nanohana an'ity fandaharana ity hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao. Misaotra anareo! Misaotra anareo! Ampitiavana foana ny anaovanay ny zava-drehetra. Ohatran'ny triste kely koa zany teneniko zany. Salut rangahy asiana animation kely farany miaraka amin'ny cousin-ko Jean Paul. Jean Paul animateur ihany no miresaka aminareo androany asiantsika manalazy kely faraparany dance kely e miaraka amin'ny Anjely tsika androany sa ahoana Anjely? Dance kuduro dance kuduro tokoro Ewa hoe Ao e Ambanimbany e Ry misy karana afaka ampandihizana. Assalamu alaikum. Lamindamina kely ara hoe. Zaza fiavidia tsy maneteza To mody menatra avy mijerijery Rakay kely ara hoe. Tena mahay mandihy rakay be ty karana ty. Fa nga ianao mbola tsy milliardaire? Ny hafatro farany aza kivy, courage daholo tsika. Tsika eto Madagasikara na mafy ary ny ady mahavita mimesa mitsiky sy mifaly foana. Corona, n'inon'inona ataon'lah, resy elah. Gardez toujours la pêche et tsy hanakana anay handihy Jerusalem elah. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami. Jerusalema ikhaya lami.